sekolony finoana sekolony finoana ny sekoly finoana eto amin'ny amité chapelle international les trois frères andrefanambojanary de manolotra ho antsika séminaire mitondra ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy tonga ny fotoana idirantsika amin'ny lalindalina kokoa amin'ny fanontona ny tombo sy itombotsika amin'ny fahamatorana ara-panahy tadidio fa misy fitahiny fanambinana fahasoavana ary valimbavaka zay tsy omen'Andriamanitra atsika mihitsy raha tsy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy isika ny alakamisy ho avy zao amin'ny rombiny foloratoandro etsy amin'ny amité chapelle international Mont Goûté les trois frères andrefanambojanary no anatanterahana izany fotoana izany ao anatin'ny sekoly ny finoana tahaka ny mahazatra nefa rehefa tonga ny amin'ny 7 ora maraina dia isy vavaka matanjaka ombana fivadian-kanina ary arahana vavaka délivrance mahery amin'ireo fotoana ireo dia isy fampianarana sy afatra ampatanjaka ny ara-panahinao ary amola volananao ho amin'ny fahamatorana ara-panahy ny alakamisy ho avy zao ary zany no fotoanatsika etsy amin'ny établissement les trois frères andrefanambojanary manomboka amin'ny 7 ora maraina ny vavaka fivadian-kanina miaraka amin'ny délivrance matanjaka be fa rehefa tonga ny amin'ny roa ambin'ny folo ratoandro dia miditra ao anatin'ilay séminaire goavana be isika izay nampitondraina ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy tongava so daholo tompoko ampitsikitsikina tanteraka no iarana amintsika mianakavindray ao anatin'ity fandarana ity izay efa zoinao sy arahanao isaky ny fotoana tahaka izao matoky aho fa dia eo pototry ny vata fahitalavitra indray ianao ao anatin'ity fandarana ity isaky ny fotoana toy izao moa dia miantrano ao tokantranontsika mianakavy ny sekoly finoana miaraka amin'ny pasteur Odon Andrenatenena eto amin'ny amité chapelle international Foibe les trois frères andrefanambojanary miaraka amin'ny mpiaramiasa rehetra miaramiasa amiketo ao anatin'ny fandraisana ny feo sy fangalana ny sary namana iva eo ihany koa ireo namana maro isan-karazana izay miara-misala ao anatin'izany fandarana izany manonona ny fiadanan'ny tompo ho antsika mianakavindray izay faly tafaraka amintsika ao anatin'izao fandarana izao vavaka no amboantsika an'izao fandarana izao dia miditsika ao anatin'ny fampahafantarana sy ny tsara ho fantatra ao anatin'ity fandarana ity vavakantsika tompoko misaotra ray noho ny amin'ny anaran'i Jesosy raha mbola afaka manatanteraka an'izao fandarana izao indray ny mpanomponao matoky aho fa dia efa miaraka aminay eto sady ianao satria tsy ho lavorary tsy ho tanteraka mihitsy izao fandarana izao raha tsy ianao ny miasa fa raha ianao ny miasa ray dia tsy misy mahasakana an'izany manao rery any ray voninahitra hotahinao ny mpijery hotahinao ny émission sy ny fandarana ny toroteny live zay ho alefa eto andraisan'ny tsiraray avy ery itombony amin'ny finoana andraisan'ny fahasoavana misaotra indrindra Jesosy amen eny ary tompoko takany mazatra dia maneo sy mampafantatra anao zay ireo tsetsatetsatsiaritra ny amin'ny fotoanantsika zany amin'ny alakamisy ho avy zao etsy amin'ny les trois frères andrefanambojanary amité chapelle international na trano fivavahana vaon'ny olo koa izany tsara marihana fa mbola ao anatin'ilay loha hevitra ihantsika zay tena loha hevitra ngeza be itombotsika sy androsotsika ara-panahy io lohateny io dia hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy naverimberina teto fa misy zavatra tsy ho azo mihitsy misy zavatra tsy omen'Andriamanitra atsika mihitsy misy zavatra zay tsy ho saza ho atsika mihitsy raha tsy mandroso aloha ny ara-panahintsika mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy isika zanak'Andriamanitra ary zay no mahatonga nyreny mpanompon'Andriamanitra ny ampitany ranomasiny reny mitantana fitahiana goavambe eritreretinao fa misy mpanompon'Andriamanitra anankiray any ampitany ranomasina any rehefa mandeha manao fitoana filazantsara dia io vola azo io zany ao anatina croisady anankiray dia tsy tambo isaina tsy voisa fa dia atsofoka ao anatina trano malalaka angeza be salle de stockage dia rehefa mila vola fotsiny dia misitona zany zay ampahany ilaina fa dia efa tsy voisa tsony ny vola
ampiasaina ao anatin'ny fitorina filazantsara satria na ny antony matotra ny ara-panahny dia omena Andriamanitra azy ny tantanany be deaibe hitantanany tsy voaisa intsony ao anatiny zany arena ao amin'Andriamanitra izany na vola izay tena mahoroory ny akamaroantsika misy amintsika ane de tena ao amin'io vola io no mampiferitraina antsika andro aman'alina de io no mampitomany anao de io no mampiferitraina anao de mampahi anao andro aman'alina satria de ny ao an-tanana tsy ampy ny zavatra hosanina be deaibe kely tsy hita hoe inona ny anaovana azy ohatrany tsy ampitsilany zany manahirana ndraindray mieritreritra an'le hoe io ve mba vola miditra am'ty tokantrano ankiray ty io ve mba fitahina raisiny ty tokantrano ty fa afaka ny jinja be anao de afaka ny oto fitahina goavana be anao am'ty taona itya raha to ka mandroso sy mitombo amin'ny famatorana ara-panahy isika zanak'Andriamanitra izany zay mazava-dehibe ny fitombona sy ny fandrosoana ao amin'ny fanompona an'Andriamanitra tena manasa anao zay zay tena te hitombo te androso te hivelatra ary tsapanao nefa ao misehatra misy anao mitrano favana misy anao tsy tena ahafahanao mivelatra de fotoana ahafahanao mitombo ety amin'ny sekoly finoana isaky ny alakamisy manomboka amin'ny 7 ora maraina io fotoana io vavaka ao mbana fadikanina trany an-trano ny tapany maraina hatramin'ny 12 ora atoandro misy délivrance ihany koa tsy tapaka izay délivrance zay ary ireo fotoana ireo de arahana vavaka ombana fifadiakanina amin'ny 12 ora atoandro dia miditra ao anatin'ny fitariam-potoantsika miaraka amin'ny namana pasteur Joseph Hernena rakotonandrasana de mitondra anao izy ao anatina hira fanandratana hira fanatrehana hira fiderana andihizatsika ifalitsika eo anatrehan'Andriamanitra vitsy zay dia tondra aminao fampianarana izay afahantsika mibaiko ny zavatra rehetra tena ngezabe zany ny fotoana ngezabe nataontsika teny amin'ny collision tamin'ny tapabolany sabotsy teo fotoana tena goavana be ny baikona reo zavatra rehetra ny arenany jentilisa ifindra ty amintsika fa ho amafisitsika zany am'ty alakamisy ho avy zao ty zany hoe ao anatin'ny fandrosoana sy ny famatorana ara-panahy de mba hibaiko tsika hibaiko ny zava-misy hibaiko ny fitahina ho ao atokatraminao ary tsy hoe mandalo fotsiny fa ho ampitoerina ao atokatraminao zava-dehibe zany fahefana mibaiko ny fitahina fahefana mibaiko fanambinana fahefana mibaiko ny fahasoavana mba hiainanao sy ny ankonanao ary ny fianakavianao izany zava-dehibe ity fotoanantsika ity zany arak'izany zavatra apetraka ny tompo amin'ny mpanompony zany teny amin'ny collision moa tsy de tena nanana fotoana lava be tsika fa menjikenjehana ihany le fotoana de tsy nisy fotoana tena nafahana mibaiko tamin'ny asabotsy lasa teo ihany koa de mbola tsy ampy koa ny fotoana nafahana mibaiko an'izay fotoana mafinaritra ity sekoly finoana ity satria ianao rehefa mino ny zavatra rehetra ainao atao zavatra rehetra azonao baikona ny zavatra rehetra azonao didina mba hitranga sy iseho eo amin'ny fiainanao fotoana ihany koa zany io fotoana io andraisana fahefana eo anatrehan'Andriamanitra eny ary zay no endriky ny fotoanantsika am'ty alakamisy ho avy zao ty fa de taka ny mazatra ho atolotra anao indray aloha ny fampianarana ny am'le dingana faefatra aminatin'le toeram-pamafazana zay efa nianaratsika de izay no toroteny ho arahanao zany am'ty anio ty ao anatina toroteny live zay enonay fa andraisanao fahalalana torohevitra taridalana avy amin'ny baiboly izany manarafinaritra tompoko lahy manarafinaritra tompoko vavy sekoly finoana sekoly finoana ny sekoly finoana eto amin'ny amité chapelle international les trois frères andrefanambojanary de manolotra ho antsika séminaire mitondra ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny famatorana ara-panahy mandroso sy mitombo amin'ny famatorana ara-panahy tonga ny fotoana idirantsika amin'ny lalindalina kokoa amin'ny fanompona ny tompo sy hitombotsika amin'ny famatorana ara-panahy tadidio fa misy fitahiny fanambinana fahasoavana ary valombavaka zay tsy omen'Andriamanitra atsika mihitsy raha tsy mandroso sy mitombo amin'ny famatorana ara-panahy isika
ny alakamisy io avy zao amin'ny romby ny foloratoandro etsy amin'ny amité chapelle international mon goûter les trois frères andrefanambojanary no anatanterahana izany fotoana izany ao anatin'ny sekoly ny finoana tahaka ny mahazatra nefa rehefa tonga ny amin'ny sivy ora maraina dia isy vavaka matanjaka ombana fivadian-kanina ary arahana vavaka délivrance mahery vaky amin'ireo fotoana ireo dia isy fampianarana sy afatra ampatanjaka ny ara-panahinao ary amola volananao ho amin'ny fahamatorana ara-panahy ny alakamisy ho avy zao ary zany no fotoanantsika etsy amin'ny établissement les trois frères andrefanambojanary manomboka amin'ny sivy ora maraina ny vavaka fivadian-kanina miaraka amin'ny délivrance matanjaka be fa rehefa tonga ny amin'ny romeny foloratoandro dia miditra ao anatin'ilay séminaire goavana be isika izay nampitondraina ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy tongava so daholo tompoko nresakytsika atao anatina herinandro maromaro ny amin'ny hoe toeram-pamafazana efatra izay tokony anaovantsika an'izay famafazana zay dia somary miverina kely manao rappel kely zany ny voalohany ho an'izay mamatadidy dia inona le toeram-pamafazana voalohany ny asan'Andriamanitra na ny fiangonana misy tamintsika mety tsy teo efa nampianarina nisy tamin'ireo mpanompon'Andriamanitra tany aloha fanatitra ny nataony fanatitra odorana naka vorona madio izy dia biby madio tahaka andry Noa dia nanao fanatitra tahaka andry Jakoba nanao ny apafolo-karena ho an'Andriamanitra fa ny an'i Davida tsy mba tahaka an'izany ny zavatra nataony tantara voalohany toko faha 5 any amin'ny 9 fa hoy ny baiboly hoe ny vola mena sy ny vola fotsy rehetra nananany dia netiny tao amin'ny tranon'Andriamanitra ataovy aleloia mafy zany dia ambara ny baiboly efa nresantsika tamin'ny fampianana tany amin'ny 2 tokom-bolana angam'izany efa nandeha tamin'ny telekoly izy tantara faharoa toko faha 5 dia izy hoe trantrantitra indrindra Davida sady lava andro no be arena sy voninahitra amen na satsy amen ery amin'ny dika teny ambany dia hoe voky andro izy voky arena voky voninahitra misy aminareo tongeto zay mampiatra andreny ten'Andriamanitra eny ho voky arena ianao dia ho voky andro ianao zany hoe ho afa-po miaina ho lava andro iainana ho tahin'Andriamanitra amin'ny tombon'andro iainana ary tsy vitan'izay fa ho voky voninahitra ihany koa zao ny baiboly aleloia fa ao amin'io tontolon'ny famafazana amin'ny fanjakan'Andriamanitra io tena tarafin'Andriamanitra re olona ny toe-pontsika hoe ohatry ny ahoana ny toe-pony retolo reto mamafy ao amin'ny fanjakako fa raha le mbola le mialatsiny le mbola le sombotsombony mbola le singasingany kely reny zany ny ataontsika dia tsy tena mampipoaka fitahiana ireny zany hoe mitahanao ihany Andriamanitra fa tsy dia tena mbola le tena fitahiana be no mirotsaka amin'ireny misy mpanompon'Andriamanitra anankiray zay any amin'ny faritra ny ao natamiko izy tamin'ny congrès teo nampitola gaga mihitsy le témoignage ny teneniny izy moa anisan'ny zanakara-panahy ihany tondrasan'Andriamanitra izy any amin'ny faritra any dia mivavaka ho an'ny mpino zany izy ao anatin'ny fiangonana dia nisy anabavy anankiray zay netiny amam-bava to dia nalafo sambo anankiray taovy aleloia aloha zany vidina sambo zany tompoko tsy tsotsotra fa miliary zany dia netin'le anabavy avy any tsy haiko 7 millions mahery teo eo netiny teo amin'le pasteur ty pasteur ozy izy mba hoentiko ho connexion homena ny mpanompon'Andriamanitra dia netiny teo amin'le pasteur dia nandray an'iny le pasteur zao ny tao an-tsaina tsy ho kitiako tiana ny ariary azy fa izy ray mamotolo alefako any amin'ny asan'Andriamanitra ohatrany tsy ampiny amainina anareo ohatrany tsy resy lahatra tsara fa mba pastera ihany fa nahatonga saina zany
tonga dia le 7 millions mahery iny nalefany tamin'ny asany tompo tsy nandrombinany na dia 50 000 francs tena mahakasika an'Andriamanitra ny re olona mitoepo ohatr' zany za moa mijery azy dia rary no arareo raha tahian'Andriamanitra tantaraiko aminao iny fitahiana rehefa avy eo le azon'le pasteur tao arinan'iny andro vitsivitsy nisy nitondra 4 millions ndray zany hoe ny eo tsy lany mba isy olona ho tahian'Andriamanitra ohatr' zany eny atao anatin'ny sekoly finoana mba hoenao ane le andray an'le ny eo tsy lany ny eo tonga ihany amen ave tonga indray ny 4 millions dia fanaraka indray izy mivady ndao le efa miasan'ny tompoko ty tena ho zay fa maty amin'ny fitiavam-bolo zany efa tsisy fitiavam-bolo antsony ao anatiny na kely oatra n'iny ary tokony mba nitazomina le manaraka rehefa nalefa ihany le voalohany raha le fijery maha-olombelona fa tsisy nitazomina izy ndray aloha nyteny ambony pilipitra hoe saonareo izy dia mieritreritra fa mandainga na manao fijovam-belona mandainga fa aloha asehoko anareo le vola dia naseho le 7 millions 5 ngamba izay dia le 4 millions reo izy izy tonga dia fa misy komity mandray an'io to faliko ny komitiko tonga dia mitombo ny vola am-piangonana faly ary ny komity tonga dia misy ohatrinona zany eo amin'ny kesy 11 millions mahery fa nanomboka teo sokatra ho an'izy mianakavy lamitra nidina ny fitahiny ny roborobo ny fitahina teo amin'izy mivady tao arina kely niny to dia nisy namne moto anankiroa izy le moto anankiray am'le 25 millions mahery angamba ny anankiray scooter tsaiko 90 tonga dia samy manana moto ray avy izy mivady zana ny anankiroa tondra ray avy zany raha lasy anabavy malala raha voaray ianao ny fampianarana nampitaiko teto ka hiala ianao tsy hijanony eo amin'ny ampafolo karena ntsony nefa dia nany ampafolo ny raha misy tsy mahavita ny sasany amintsika fa tsy mijanony eo amin'ny ampafolony hoe sivy ampafolony ve ho haninao daholo dia le ampafolony ihany ve no omenao an'Andriamanitra fa ny any davida tsy mety amin'izany fa to dia volamenany rehetra nanaovana fanaka tao amin'ny tempoly fanaka volamena nanaovana fanaka volamena ny volafotsy nanaovana fanaka volafotsy tsisy tempolo ohatr'izany teto ambonin'ny tany fa ny gagany zany tempolo tao Jerosalema zany noho ny amin'iny noho ny amin'ny atsarany sy ny tomba ambidiny zany zavatra misy tao amin'ny tempolo zany ataovy aleloia zany raha lasa anabavy malala raha ho alanao any amin'ny fitiavam-bola amin'ny fonao enao no le lasy vehivavy tena ho tahian'Andriamanitra indrindra fa amin'izao tsika miteny zao tamin'izy namonjy kongresy teto dia efa misy sinoa miandry azy any amin'le faritra misy azy ataovy aleloia zany fa io reo mpanompon'Andriamanitra eo amin'le toepony zany dia misokatra ho azy mihitsy ny fahitapity tsy haiko nefa nyteneko teto nisy olona namme tany izy any amorony ranomasina dia io tany io firy moa izay jesosy 1500 mètres carré ngamba 7500 mètres carré zay le tany nisy nanome ary le tany nefa efa lasan'olona efa najarian'ny olona fa tsy tena mbola lasa zany dia izy no nomenan'le izy le olona nanome any ampitany ranomasina dia raha ozy izy le olona tany dava raha vitanareo mikarakara azy dia karakarao ozy izy fa omena ianareo am'izao tsika miteny zao fa vita taratasy am'le tany fa efa miandry le sinoa hividy azy miliara ny vidiny vokatsy le toepony tamin'le asan'Andriamanitra hoe nalefa n'le vola tokony mba niainany le 7 millions 5 le 4 millions hoy ny tompo manao hoe alao fomeko moto aloha ianao ialana amin'ny fahasahiranana amin'ny ditongotra ary mbola ho avy ndray ny fiara manaraka satria ho avy ny miliara tonaoko amin'ny anaran'i Jesosy zay afoy be eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra tsy tsatra ny fitahinao anao irotsaka ny fitahinao anao tsakijanona ny fitahina sy ny fanambinana anao aleloia za dia fimbetsaka ny jovavim-belona teto ary raha miresaka an'ireny tsy te hiteny hoe zany mavita fa te hampianatra anao fireny lakile fanaovana azy na tonga n'io pasteur io nanao an'izany zavatra zany dia nanireny témoignage nataoko dia zao no tao an-tsaina mba handeha hianatra andry pasteur koa zay satria nisy fotoana zay maniresako taminareo izay compte kely nanano nalefa tamin'ny asan'ny tompo
ny fiara teo am-pelantany namidy dia omena ny asan'Andriamanitra fa sainga mivola moa mbola compte bloqué satria le tany mbola tsy nahita ry zareo ny fianaratsoa fa miandry iny ny atsika rehefa eny dia eny atao very aleloia zany tsy ilana sitraka amin'olona hoe ianao zany tena mavity tsy tompo fa ampianariko anao le izy hoe inona ny zavatra azonao afoy ho an'ny fanjakan'Andriamanitra fa miankina amin'izany mitoy amin'ny tantaram-piainanao sy ny ankonanao atao very aleloia mafy be atao very aleloia mafy fa tsy ampy zany raha tapa-kevitsy ianao ka vonina amoy zavatra ngeza ho an'ny asan'Andriamanitra manaova rehefa avy eo atao very aleloia mafy zany teneny izy raha tapa-kevitra atao dia manaova rehefa avy eo hoe ao azonao aloha iny tapany voalohany iny azo ve sa tsy azo iny le dingana voalohany fiangonana asan'Andriamanitra dingana faharoa dia ina le niresantsika fa mafazana ho an'izy ray aman-dreny ara-panahy aitsika tsara fa raha very ny borikin'ny Saoly ao amin'ny Samuela voalohany toko fasivy very ny borikin'ny Kisy dadan'ny Saoly dia niala tao an-trano Saoly sy le zatovo andeha hitady an'le boriky rehefa tsy mety hita le boriky zao ny fanarahan'izy mirahalahy inona no ataontsika andao ranga hiakatra ao ampahitsika na ampaminany dia ozy izy Saoly inona nefa no entsika ho andra lehilahy mofo lany ny vola tsisy dia ozy izy le zatovo niaraka taminy misy apa-efatra ny sekely aty fa io no entsika dia omentsika azy dia ho atorony atsika lalana tokony ale atsika taovy amainina mafy ohatrany tsy ampiny amainina anao taovy amainina mafy tsara apa-efatra ny sekely no nomeny ny mpaminany no omeny Saoly sy le zatovo ho an'ny mpaminany fa nivoaka teo am-bavan'ny Samuela amin'izay ny faminaniana rehetra mahakasika mitoy amin'ny tantaram-piainan'ny Saoly zao no nitenenin'ny Samuela manao hoe ny boriky izay efa very aza malahelo amin'izany fa efa hita izy atao very aleloia zany fa ho aniza moa ny irina rehetra eto amin'ny tanin'ny Israely tsy ho anao sy mpianakavy ny rainao va atao very aleloia mafy be ohatrinona nefa nomeny amin'ny mpaminany apa-efatra ny sekely tsy atsasaky ny sekely fa apa-efatra ny sekely fa zavatra kely ohatran'izany dia namarita ny noavy lasa mpanjaka Saoly izy ny tompony ny arena teo amin'ny Israely ny arena rehetra zay ilainy dia azony afaka maka zay tiany alainy izy satria izy mpanjaka nofaritany tamin'ny alalan'ny atsasaky ny sekely nitoy amin'ny tantaram-piainany raha takatrao zany dia nisy sompanompon'Andriamanitra ianao mifatakarana dia amotsitra teny ho anao izy dia hiala amin'izay ny fahorianao sy ny fahantrahanao sy ny olanao rehetra manaova mainina ohatra mivaratra hoe aleloia zay dingana faharoa ny resantsika dingana fahatelo dia inona le ny resantsika tamin'ny tapabolana fanaovana soa an'iza ray aman-dreny niteraka ray aman-dreny niteraka le ray aman-dreninao zany le dadanao sy mamanao any amin'ny Kolosianina toko fahenina Kolosianina toko fahenina andininy faharoa dia misy ten'Andriamanitra manao hoe mamitana kely fotsiny dia hiditra amin'ny tapany fahefatry tsika Efesianina toko fahenina andininy faharoa naran'i Jesosy manajany rainao sy ny reninao fa izany ny didy voalohany misy teny fikasana mba hahita soa ianao somaro andro ambonin'ny tany amen na ve enoy tsara niteneniko teto tao anatin'ny fampianarana hitantsika tamin'ny teleko hoe na ohatry ny ahoana toetra ny ray aman-dreninao ny anjaranao dia ny manisy soan'izy ireo satria hoy ny ray aman-drenin'olo-kafa omeny anao sa tsy omeny anao fa iza foana ny ray aman-dreninao reo le miteraka anao reo dia reo mila karakarainao mila soavinao mila asianao soa vatsianao araboly omenao fitafiny raha tsy manana body fotsy izy meo body fotsy aleloia tena mila tena manaja an'ireo ianao satria ahoana zo ny baiboly ny fanajana ao an'ireo dia mahatonga miteny fikasana ho tanteraka aminao mba hatonga anao ahita soa sy ho maro andro ambonin'ny ty tany ty aleloia tononoko izay efa nanomboka nanisy soa ny ray aman-dreniny ahita soa ao anatrihan'Andriamanitra ianao isokatsokatra amin'ny varavarana mba ahitanao soa ahitanao fitahina ahitanao fanambinana avy amin'Andriamanitra aleloia
ary toy an'izay dia ahoana ozy izy ho ampitomboan'Andriamanitra ny andro iainanao. Zany hoe raha tianao zany no ela velona dia inona ny tokony atao? Manaja ray aman-dreny, mikarakara ray aman-dreny. Misy ray aman-dreny zay eto amintsika eto, renim-pianakaviany zay any an-dafy ny zanany. Dia zao foana ny teneniny amiko rehefa le miaoneo, pastera mbo eto ambavaka fa akavolany amin'ny zanako ndray a fa tsisy hofatrano. Dia tsy tapitapitra zay andro vitsivitsy aoriana riny, eto ambavaka ray pastera tsofrano aloha mba hita fity amin'ny zanako fa mila volany ray anaovako an'izao anaovako an'izao anaovako an'izao. Dia tsofoko rano foana izy, dia mahazo foana le renim-pianakaviany. Ho avy ara le zanany, ho avy avy any an-dafy, tsy haiko moa na avy any Bruxelles sa avy tsy haiko tsara fa niala avy any ampitany ranomasina ho aty na tahotra le renim-pianakaviany. Ho eto mambavaka pastera mba tsy ho tezitra amiko ny zanako, fa ahoana ho a ka zany pastera mangataka ny aminy foana, tsy haiko janona mihitsy izy ka sao dia ho tezitra amiko izy ny atongavany aty. Ao indray ara ho vavaka ao anao amotsitra tsodrano ho anao, mba tsy ho tezitra aminao izy fa mba hanisy soanao ny alehany aty a Madagasikara. Tsofra mihitsy pastera, tsy tapitra akory vavaka miteny ray izy, dia eto ambavaka koa pastera memvola ao aro afa mety nambavaka indray no ahazo vola, ny anarany tsosy mahazo vola ty renim-pianakaviany ty. Io anery lasa naba voavotsitra avy eo ambava mpanompon'Andriamanitra miteny, tsy maintsy tanteraka any aminao iny amin'ny anaran'i Jesosy. Alleloia. Tonga teto ary le zanany, tsy haiko izy na natahotra ihany izy tany na tsy natahotra. Dia niona tamin'ny zanany tany izy. Dia inona ny zavatra nitsanga? Fidianan'le zanany fitaovana len'le valeureux reny, le zavatra tsara, frigidaire amin'le ngeza be, machine à laver, le fanasana lamba. Azoko atsaina mihitsy ny eritreritry le zanany hoe amin'izay tsy manasa lamba ntsony ty mamako ty fa reraka eto fa aloha asina masina dia sangodinao fotsiny lamba dia samy miala. Fidianan'le zanany zavatra be dehibe izy. Dia arak'le tsodrano nomeny zanany vola ihany koa le renim-pianakaviany. Alleloia. Tamin'ity herinandro ty niona tamiko izy tetsaka aiky amin'ny fiangonana vaovao etsy, tsy amin'ny trano vaovao. Tamy avy any izy dia nitondra connexion avy any. Tao dia fantatra hoe nahazo vola io matombo connecte. Tsy manao io raha va tsy nahazo, kina ny ataony eo. Tamy avy any izy tao dia va ty pastera ao izy aloha ny connexion, fa nga nahazo vola ao nga vola ihany pastera, feno fanaka le elektronika le tsara be dehibe mihitsy ao an-tranoko izy tsy voatanisako fa zao dia nahazo vola sa tsy nahazo vola pastera fa ty lohany amin'ny pastera men singa any ray zay tsy haiko na singa amin'ny firy ny azo na singa amin'ny firy fa faly ery izy avy any. Dia efa lasa ve zanakao? Efa lasa izy pastera ao izy. Alleloia. Ahoana moa no natonga an'ireo zanan'ireo any ampitany ranomasina? Tsy nohony amin'ilay fikarakaran'le mamany ve? Fa raha io mamany io tsy nampianatra an'ireo zanan'ireo, tsisy ho any an-dafy zany ireo, sa tsy zany ve? Hitanao amin'izany ny tokony hanasianao soa ny ray aman-dreninao. Ny olona hafa aza hiantranao, ampinao, dia indrindra dadanao miteraka anao, na hitanao masoandro, mamanao le mitondra 5 volana kibo anao, dia tsy ho jerenao ve izy? Ny any sasany vao mahita mamany, tena misy renim-pianakaviany zay mivavaka eto, dia isaky miona amin'le zanany dia manevateva dia manopanopa. Ozy tsy ho lasa lavitra ny zanaka ohatran'izany. Raha ny fahitanao azy ho lasa lavitra ve ny zanaka manozona ray aman-dreny ohatr'izany? Manopanopa an'le ray aman-dreny satria mety tsy manana le ray aman-dreny. Dia mampalahelo mihitsy le mamany, eto mambavaka pastera fa tsy mba mahita fity amin'ny zanako mihitsy aho. Mba eto dia niantoniantondian'le mamany eto dia hivavaka ho an'le zanany mba hatonga azy mahita fity amin'le zanany. Aza ve le feritsaina ny ray aman-dreninao? Ny olona matotra ara-panahy mahalala ny soa tokony ataony amin'ny ray aman-dreniny, ary na tsy mangataka ara ny ray aman-dreninao, karakarao izy manomboka androany fa izany tokony atao. Ohatrany tsy tena resy lanitra ny amenina anao. Ahoana tsara hoe na manina na tsy mangataka azy izy rehefa hitanao fa tokony karakarainy. Ny sasa zany mamany efa tena ballerine an'le mamany, efa sola ny lohan'le ballerine, efa midécolle le ao arina na le ao aloha, dia mihezany fotsiny. Le zanany efa miaraka amin'ny talon costume assorti amin'le poketra,
fa le mamany tsy mampalahelo kely korovorovy amin'ny akanjo sy haitsony hoe ohatry ny avy aizy reny akanjo reny matoy ianao ohatran'io nisy fikarakarana nataon'ny ray aman-dreninao to reo no nitsemboka reo no sahirana reo niaritra mafy zay no natonga anao tafita ohatran'io sa tsy zany ve nahantra kely zay tamin'izany dia mahita an'le papako andeha hiasa isan'andro dia ny hira mba teo ambavanay tamin'izany dia hiran'ny Ravelo Jean Baptiste hoe vao maneno ako dia io ralahy fa miomako zany ny hiranay dia iza moa le ralahy zany fa tsy le dadanay zany ny ralahy zany dia io ralahy fa miomakomana fa tsy ralahy akory ny anarany dia io izy fa miomakomana dia andeha hiasa dia verina rehefa le arivariva indray ny andro dia efa renirainy zanany mba mitsiritsirika hoe tondra ray kilao sa tsy nitondra hoe mba hivimbina n'le ray kilao tsy haina inona le ray kilao na mangazo na io fa dia miandro indray ianao inona ny netany dada avy any dia za ve amin'izao toerana misy azao ankehitriny dia tsy hojereko ny dadako tsy maintsy mijery ny dadako alleloia tsy maintsy mijery akaiky ny mamako amen na sa tsy amen tenenino akaikinao mba miatoro lalana kely izy jereo akaiky ny ray aman-dreninao manomboka androany apio kely dia karakarao izy toano izy manaova amenna zay resy lahatra an'izany fa ny soa rehetra teneniny avy amin'io vavan'io rehefa mba mahasoa avy aminao izy ho tanteraka aminao daholo reny jereva anie ny ray aman-drenitsika rehefa somary mba mahazo rirany kely eny amintsika tsy ohatry mba mitsodrano ve izy dia ho tahin'Andriamanitra ny anareo anaka dia tena ho tahin'Andriamanitra ny reto ankonako reto reto zavy keliko reto misy fetraika an'iny menay tsy haiko moana efa nyteneniko le izy fa isaky mitonotona ohatra hoe voalohany taona taom-baovao na farafarany taona iny dia mamangy ray aman-dreny na amin'ny akilany na amin'ny andaniny zany hoe aty amiko dia any amin'ny vadiko dia mitondra connexion zay dia alatro mihitsy ny zanako ty aloha mba misy connexion papa fa mba tsofran zay mianakavy miainga aty amin'ny zanako lahy makany amin'reto zavy kelinao reto tamin'ny voalohany izy tsy sa mametra tanana amiko satria hoe zaho ny pastera dia izy ve ny ametra tanana amiko raisiko mihitsy ny tanany dia apetrako amboloha tsofrano alefa le mamako koa tady tsy andray anina dia raisiko ny tanany dia apetako ambony lohako dia avy eo dia asesy tsirairay le zavy kely fa dia ny mahafinaritra reo olona tsy manan-java mahory ianao amen ve zany tena tsy manan-java mahory amin'ny fotoana ianao mila zavatra dia mandaitra le tsodrano avy amin'ny ray aman-dreny amin'ny fotoana ianao mila zavatra mandaitra le tsodrano avy amin'ny ray aman-dreny ara-panahy alleloia to dia varavarana telo lehibe no misokatra ao anao ianao manao zavatra ao amin'ny asan'Andriamanitra Andriamanitra manokatra lanitra ao anao ataovy amen mafy zany ianao manao connexion amina ray aman-dreny ara-panahy misokatra ao anao ihany koa varavara-pahasoavana varavarana roa zay ianao manisy soa ny ray aman-dreny ary mamaly babe anazy varavarana telo zay tononoko amin'ny anaran'i Jesosy ao anaty amin'ity fotoanandro ity farafakely varavarana efatra ilay sokatra aminao varavarana efatra amen ve farany ho resantsika androany inona ny teboka faefatra ho an'izay mahay toeram-pamafazana faefatra mamafy ho an'inona malahelo na ny mantra mety misy zao miteny mane Andriamanitra anao ny asan'Andriamanitra zany tsy maintsy ho atao mpanompon'Andriamanitra koa zany tsy maintsy asiana soa ray aman-dreny miteraka koa tsy maintsy ho jerena mbola hijery ny malahelo koa zany kaizany hiatrehana an'izany rehetrarehetra zany raha ao anatinao fotsiny fanapaha-kevitra hosokafan'Andriamanitra ny lalana hitahanao ny fitahiana mananampiampy izy mba hahafahanao miara-miasa amin'ny asany ataovy alleloia zany mba hahafahanao miconnectany amin'ny mpanompon'Andriamanitra hidina amin'ny fahasoavana mba hahafahanao manisy ny ray aman-dreny tonoko fa omen'Andriamanitra anao moyen amin'izany omen'Andriamanitra anao fahefana manao amin'izany misy olona vonina ve anao an'izany famafaza zany manaova menina ohatra varatra hoe
zay nanao amainina mampisady nandratra amin'ny tanany ho hitanao zany hoe mananao atao ianao amin'ny asa fampony, mananao atao ianao amin'ny connexion, mananao atao ianao amin'ny ray aman-dreny, ary mbola manan-komena ianao amin'ny tsy mana. Alleluia. Deutéronomia 5:10. Ndao ary mianatritsika dia jerentsika mihitsy izy amin'ny atsipiriany. Deutéronomia 5:10 dia ny 7. Deutéronomia 5:10 7 ka hatramin'ny 9 dia dingantsika amin'ny 10 ka hatramin'ny 11 amin'ny anarany Jesosy no makiko ny teny manao hoe raha misy malahelo ny rahalahinao ao an-tanànanao anankiray amin'ny taninao izay omeny Jehovahandriamanitra ao anao, dia aza manamafy ny fonao na manakombona amin'ny tananao amin'ny rahalahinao malahelo, fa sokafo tsara aminy ny tananao. Tokony isy amen zany. Ka ampisambory izay ilainy araka izay mahaory azy. Ho mpampisambotra ane izay rehetra tonga eto fa tsy mpisambotra, ho mpanome ane izay rehetra tonga eto fa tsy mpangataka. Alleluia. Toy any amin'ny 10 omeo tokoa izy ary aoka tsy alahelo ny fonao raha manome azy. Zany hoe tsy hoe manome nefa sady malahelo ihany ianao hoe tonko zany tena tsy manaiky fa misisika foana. Omeo tokoa izy ary aoka tsy alahelo ny fonao raha manome azy, satria zany zavatra zany no hita iny Jehovahandriamanitra ao anao amin'ny asanao rehetra sy amin'izay rehetra atao amin'ny tananao. Isy olona ho tahin'Andriamanitra ny asany, isy olona ho tahin'Andriamanitra izay atao amin'ny tanany. Reny tanana miaingy reny ho tahin'Andriamanitra ny asany reny tanany reny. Alleluia. Amen. Ave ahoana ny toy fa ny tany tsy ilaozan'olo malahelo, koa izany no andidiko anao hoe sokafo tsara amin'ny rahalahinao ny tananao dia amin'ny malahelo sy ny mantra eo amin'ny taninao. Alleluia. Hoy ny Baiboly manao hoe ny tany tsy ilaozany inona ozy izy? Jerevo any aminareo misy olona malahelo sa tsisy? Atao am-piangonana mahita olona malahelo ve anao sa tsy mahita? Tsika tsara mitovy daholo ny farim-pananantsika, fa misy amintsika tena manan-katao, manana compte eny amin'ny banque, manana compte Orange Money, manana compte eny amin'ny Airtel Money, ay mivoly BOA bien ny ansasany fenony compteny banque rehetra eto Madagasikara. Ary dia tena manana ianao, raha ny akanjo manana ny ampy ianao, ny armoiranao voasokafanao zao efa mihika ohatran'ireny iny reny, efa tsetsiny efa tsy hitatsony izay ny atsetsehama anazy hoe aizandray ny atsofiko ty costard ty ohatra na tsaiko na costume tsy fantatritsony na robe. Fa misy ane raha lasana bavy ianonareo tsy manana afa-tsy anankiray, dia iny ny sasana rehefa maloto dia misikina lamba hoany aloha mandrapa mainandray iny vao anaovana, ary ny ansasany raha anaovana mando fa tsy ampy ny zavatra anaovana, tsy ampy ny fitafiana eo am-pelantanana. Misy amintsika tena mihinana hanina amin'ny pitoloha ary tena sakafo ampy mihitsy, isaky mihinanao dia misy lasary ny ratsy concombre dia karoty, efa tsy karoty dia tsy haiko sako. Tany amin'ny hôtely nahitako an'izany hoe inona ny lasary ao dia hoe sakomanga. Tena complet, ny jus misy jus naturel, misy jus star, misy cacao, tsy haiko ny sakafo amin'io mafana tsara. Fa misy olona tompoko totototo andro manalina zay vao mahita hanina hohanina ao anatin'ny ray andro, ary ny sasany aza tsy misakafo atoandro fa maraina sy hariva ihany mena. Ny tany avako tsy ilaozan'olo malahelo. Zay ny mahatonga amin'ny Baiboly miteny hoe sokafo tsara amin'ny rahalahinao zay malahelo eo amin'ny tanana misy anao ny tananao. Alleluia. Dia aza manamafy ny fonao aminy ozy izy na manakombona ny tananao amin'ny rahalahinao, fampisambory zay ilaina izy arakarak'izay mahaory azy. Ataovy amen zany. Halleluia.
misaotra ny tompo atsy ianao no napetraka ny tompo eo amin'iny toerany malahelo iny fa mba ianao no mipetraka eo amin'ilay toerany tokony hanome eo amin'ilay toeran'ny olona tokony hamafy amin'ilay toeran'ny olona tokony hanao soa manomboka androany andao tsy hijery mason'ny olona mahantra fotsiny na mijery mason'ny olona malahelo indrinindrindra mpianakavo finoany fa manomboka androany vao mahita olona ianao dia ny ao am-ponao tokony hanao soa an'ity olo ty a tokony hikarakara azy a tokony hanampy azy a amen na satsy amen tsy haiko nareo fa za tsy mahazaka olona hoe io misy olona mitaraina aminao ary magaga dia zao tsy olona ray no mitaraina aminao fa faravakely ny roapolo raha tsy mino an'izany ao dia jerevo famarana fotoana rehefa avy eo firy milahatra eo amin'ny paster saiki kivy ihany any isy fotoana na andositra ny ray andro zay o fo lava kosa ho aty a ohatrany tsy tondra mody mihitsy raha zao no mitoy na andositra tsy hena andositra be nanina akory fa sady karakarainy tompona re sady lasa ihany lasa o zany zay fa tsy ny lamy manotoe-poka andriamanitra sady nandositra jesosy tsy hanao anentsony atomby indray mandeha nanao an'izay fa fay a tsy nanao tsony tena azoko atsaina mihitsy samyny andro teo daoly angamba reny lehibe sarindosy le tsisy mikiraro aizy paster vao misy miporaka iny tsisy azoko atsaina mihitsy mifady sompanantenana ny andro en'le olona tao enao zany mba natenainy nefa enao nitsoka ny sasany retsy mitsoka tao dia mamepake fotsiny vavatsara e okony izy tsy mivavaka mihitsy rehefa tsy amme dia aza miteny oatra zany teny hoe kaikinao aza maivava rehefa tsy amme hoe efa sady tsy mamme mbola mamme pake ko tsy mba pake-mbola fa pake-mbava tsy izany no izy tsy fidy ny azony eo amin'ny toerany eo satry ny azany hoe mandina molony hosony akaniny ho le hira zay tsy hity zay maharatsy azy misy olona ane miandry an'iny voly eny ampelatananao iny zay vao mba mividy vary tsy haiko natapakapoka na ray kapoka ka raha tsy manome anao dia tsy mihinana izy ianao anefa matomba anatoniny dia fatany fambatsara fanahy ianao matony janona teo aminao izy fa ianao tsy mba misy mpangataka sady tsisy mpanaraka mba mandiny tena ihany hoe tonga dia mantra rehetra tsisy sa manantona anao na ray ary fa vao mahitanao dia mangofotra mpangataka andao hitsoka fa mahazo miteny marareto aloha mifadikanina tsy zay manantona an'iny tsy azo atonony ianao manao an'izay fa misaoran'andriamanitra raha mba misy olona mba na ray soroa raha aloha na anankitelo mba manantonantana anao dia mba misisisika eo aminao eo dikan'izay misy fahatsorana hitany eny amin'ny endrika ao eo teneniny eo kaikinao misaorany tompo raha misy mpangataka manaraka anao fa tena olona hotahian'andriamanitra ianao ka raha manao soa amin'ireo olona anakiroa ianao na anankitelo dia ho ampitomboan'andriamanitra le olona mangataka aminao dikan'izay matombotombo ny olona mpangataka eo aminao hitombo fitahiana hirotsaka aminao afafinao aminy alleloia tonoko amin'ny anarotsosy misy aminareo mihainao nyity toroteny ity ho mpamafy fitafiana fotsiny ny asanao any tsy manana ho mpizara sakafo ho an'ny tsy manana alleloia ary misy aminareo tena mararirary mihitsy nyfonao anangana orfelina fitaizana ny zazakamboty fitaizana ny be antitra sy ny tsy manan-kanko aniny ho tateraka amin'izay rehetra amin'ino ane zany dia mba ny orfelina anao ane no matanjaka indrindra eto Madagasikara alleloia tsy mety tsara velatsy iza mba maniry anangana an'izany Andriamanitra o tsika rehetra le manao andrasona fa tsy azo sao dia tsy azonareo le izy le manao soa manitra ve sa anangana orfelina ty resaka ty le anangana le fitaizana zazakamboty eny zany resaka zany le tsisy pitaizy reny dia tsisy tsy manana ray aman-dreny iza mieritreritra anangana zany tonoko amin'ny anarany sao sy hitsangana tsy ela ny orfelina anao amen ve ary anonareo ty ny andrenesany vahiny an'izany fotsiny noely hoe misy orfelina ohatr' zao no mitsangana amin'ny Madagasikara fa reo koa ane mpanao soa e tsy andrin'ireo nahitana olona manao soa ty a Madagasikara jereo Père Pedro firenena maro mamatsy azy amin'izao fotoana izao satria tao am-pony no hijeriny mantra eto Madagasikara
malaza ane re olo zany père Pedro zany teneniko aminao ary ndana mba makeny ambo mahitsy de mandehana mba mijery ny tana fa ohatra mifeny vila kely eny vila ohatra mitovitovy be zany daholo ary misy etazy famatsiana vaizy toe-po fotsiny nyainga tamin'ireny hoe anao somy malagasy efa misy manitra mitsindroka zordina amin'ny malagasy de tao am-pony le izy de hoy Andriamanitra hosokafako anao ny lanitra hosokafako anao ny famatsiana rehetra manerina an'izao tontolo zao ho tonga mpanao somalaza eto ambony tany ianao amen ve engane mba hisy atsangan'Andriamanitra ho tahaka andry père Pedro alleluia io raha lasana bavy tsy maintsy miainga amin'ny kely aloha ianao hitanareo reny le hitany moa mangatangataka eny an-dalana reny tsy tongatonga ho azy reny ary tsy fidinao an'ireny ankizy reny manao an'ireny ery amin'ny 67 ery zay de misy ralakely mpangataka mba mangataka tompoko de vao miteny ianao tsisy averina zany le teninao ozy miteny tsisy de ozy izy tsisy amin'ny manaraka ary sady lasa izy misava tampoka mihitsy ianao aloha ndray da misy ndray misy ve sa tsisy ndray aloha savao aloha fa na mahenao an'izany ianao tsy atsonao ndray verena aloha fa vao sava avilo andraso vetivety fa mikarokato aloha de fa mameno fidinao n'ireny olo reny ve no mitaiza zazakely eny amoron'arabe eny de mitotro zaza ohatran'ireny misaotra an'Andriamanitra tsy ianao no teo amin'iny toerana iny fa raha ianao no teo amin'iny toerana iny tsy mora raha lasianabavy tsy mora ianao miandry vola avy aman'olona sy ny fiantranon'olona zay vao mba mihinana mofo dopaina na mihinana mofo gasy fa saingy tsy zany moa ny toerana misy atsika fa mihinana pain lasary rery za misy taona miditra hôtely de misy mpangataka eo tonga de vao mahita an'ireny fotsiny to de tsy mahalatsaka tsy haiko mihitsy na inona mahazo fa misaotra ny tompo ihany aloha manana an'izany toe-po zany fa misy olona na misy mpangataka aminareo izy mbola mahalatsaka tsara ihany mandiny tena fa tsy mety mihitsy ny toe-ponao fa raha ohatra misy madinika ty aminao to de mamme ty de dana am'izay fa sao de bedin'ny tompona hôtely eo na ohatra tsy isy madinika any aminao andraso vedety fa mialako ianao rehefa avy eo de izy mihinana ny ambiny eo de fa faly ery izy milela molotra misy menaka ny solitika mihitsy iny amin'ny vavany iny avy eo faly ery raha lasa anabavy iny toe-ponao ohatra ny tia miantra iny no alasa lavitra anao fa zay nomenao fa kitsika rehefa avy eo zay oneran'Andriamanitra satria ny zavatra nataonao tamin'iny madinika iny tsy nataonao tamin'iny olona iny fa nataonao tamin'Andriamanitra iny tany atramaizina ozy mivanginareo nao na nomenareo hanina tsy nanan-kitafy no tafianareo de oreo olo reo fa taiza moa ianao Jesosy no tafianay tamin'ny anao tsy nanan-kitafy taiza moa zay no namangy anao taminao tany atramaizina taiza moa zay no name hanina anao tamin'ny anao noana de ozy izy Jesosy zay nataonareo tamin'ireo madinika mino areo nataonareo tamiko io ianao manome ariary zato io ianao manome ronjato io ianao manome arivo ariary 2 ariary amin'ireny manitra sy tsy manana nininy reny nefa mba mino an' Jesosy manao zavatra ho an'Andriamanitra ianao amin'iny fotoana iny alleluia amen ve misy olona vonanao soa amin'ny malahelo ve manomboka androany aza mba mihirimbelona raha lasianabavy amin'ny fotoana tokony anaovana soa aza mihirimbelona fa tsy haiko fa misy malagasy reo olona sady maivava ny kahihatra ary tsy hoe ny anankiray amin'ireo no ao aminy fa izy roa sady kahihatra amin'ny maivava no mbola miampy vandravandra koa le izy le olona tena mampalahelo voajamala mihitsy le olona manantona anao sady tsy mahazo ho an'ny olona le fanantra za kory tsy manala baraka tena raha miresaka ny teny fa nisy fotoana zay tena tamin'izay mbola atao trano ray aman-dreny tena tao anaty faharesena tanteraka irana mitondra taratasy kely de ao anatin'le taratasy kely resaka trosy de izany la matoa zany fanirakiraka fa ianao mandeha any an-tranon'olona zany misy taona tsy ampidirin'ny olona ao an-trano de misy taona indray mba misy olona tsaratsara fanahy de ampidiriny ao an-tranonao sady meny hanina de misy taona sady ampiandrasin'le olona elabe anao tsy mahazo rehefa mody
fa ianao amin'io mipitrapitra tena haiko zany hoe mangataka zany taloha tsy enao ve sady efa mitrosa mbola vandravandra koa ame kosa tsy ame fa tsy maintsy mipitrapitra mampalelo miandro mipitean'olona ianao fiantran'olona fitsaka kely na de te ohatra hoe mba apetraky n'olona amin'ny salon na de te galabina ohatra zao ary ianao fitsaka kely makasisiny kely ary na de efa makasisiny mbola makasisiny any ny ainako ane zany e zay no mahatonga anahy ho anahy manokana tsy mahavita mijery olona mahantra zany na malahelo indrindra mangataka aminao iny ary tsy vitako ny odina manoloana ny olona te hangataka amiko manomboka androany zay olona te hangataka aminao azo ilozana miodina izy karakarao izy Andriamanitra tsy manery anao hoe tsy maintsy manome 25 000 an'io ianao fa zay anananao ary zay fonao omeo azy ataovy aleloia zany sekolony finoana sekolony finoana ny sekoly finoana eto amin'ny amité chapelle international les trois frères andrefanambojanary de manolotra ho antsika seminaire mitondra ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy tonga ny fotoana idirantsika amin'ny lalindalina kokoa amin'ny fanompona ny tompo sy itombontsika amin'ny fahamatorana ara-panahy tadidio fa misy fitahiny fanambinana fahasoavana ary valimbavaka zay tsy omen'Andriamanitra atsika mihitsy raha tsy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy isika ny alakamisy ho avy zao amin'ny rombiny foloratoandro etsy amin'ny amité chapelle international Mont Goûté les trois frères andrefanambojanary no anatanterahana izany fotoana izany ao anatin'ny sekoly ny finoana tahaka ny mahazatra nefa rehefa tonga ny amin'ny 7 ora maraina dia isy vavaka matanjaka ao ambana fivadian-kanina ary arahana vavaka délivrance mahery vaky amin'ireo fotoana ireo dia isy fampianarana sy afatra ampatanjaka ny ara-panahinao ary amola volananao ho amin'ny fahamatorana ara-panahy ny alakamisy ho avy zao ary zany no fotoanatsika etsy amin'ny établissement les trois frères andrefanambojanary manomboka amin'ny 7 ora maraina ny vavaka fivadian-kanina miaraka amin'ny délivrance matanjaka be fa rehefa tonga ny amin'ny 12 atoandro dia miditra ao anatin'ilay séminaire goavana be isika izay nampitondraina ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy tongava so daholo tompoko eny ary tompoko ohatra ndray indray le fampianarana andraisanao fahalalana torohevitra taridalana avy amin'ny baiboly izany manarafinaritra tompoko lahy manarafinaritra tompoko vavy eny ary tompoko ohatra ndray indray le fampianarana tamin'ny alakamisy farany teo makasika ny hoe mila manisy soa ianao amin'ny malahelo efatra no toeram-pamafazana na sehatra amafazana ny anarantsika atao anatin'iny tontolo arabola iny voalohany de hoe ny fiangonana na ny asan'Andriamanitra faharoa de ny ray aman-dreny ara-panahy fahatelo de ny ray aman-dreny miteraka ary ny faefatra de ny malahelo na ny mantra satria ny tany de tsy ilozan'olo malahelo ry mpijery malala n'ity fandarana ity de naranao teo moa ny fampianarana mino aho fa de hietsika arak'izay ianao zany anao soa amin'ny manodidina anao mba jereo fotsiny ny fiarahamonina misy atsika misy olona malahelo veny fa tena misy olona tsy manankankoanina ianao nefa mety manana ambiampy ny ampangony ny ansasany amintsika de fa arina ny anaty dabapako fotsiny fa tsy lany ny loka moa de masiso ampitoerana fotsiny ansasany fa tsy lanytsony de raha tokony anaovana soa ireny rehetrarehetra ireny de ho arina fotsiny ve ary raha mba manana ny azo atao ihany ianao manana ny ampy manana ny fahasoavan'Andriamanitra iainanao ho iaho hoe manaova soa amin'ny malahelo fa tena tokony ho ataontsika zany satria amin'ny fotoana ianao miantra ny malahelo de mampisambotra an' Jehova ianao amin'izay fotoana izay vavaka indray arytsika hofehan'izay fandaran'izay eny ampamaranana no anamafisako ny filazana ho amintsika mianaka vavakatsika tompoko misaotra ray eo ny amin'ny fantaterahany fandarana ianao nalavorary sy natateraka an'izany
voninahitry ny anaranao ihany no nampitana nyreny fampianarana ireny mino aray fa dia iletika ao anatin'ny sainny tsiraray avy ireny taridalana torolalina avy amin'ny teninao reny mba ho anisan'ny fianakaviana mpanao soa amin'ny malahelo sy amin'ny manitra ane ireto fianakaviana zay nandray anyity fandarana ity sy izao afatra avy amin'ny alalan'ny teninao zay narana teto izao misaotra raiko ho anao voninahitra ho amin'ny tsiraray avy fitahina amen eny ary manamafy a zany etya mpamaranana ny namoa zany niendriky ny fotoanatsika amin'ny alakamisy ho avy zao takany mazatra dia amin'ny sivora mareny ka hatramin'ny roambin'ny folo ratoandro vavaka miaraka amin'ireo ekipa ny sekoly finoana vavaka matanjaka be andravana ny asana devoly ary vavaka ihany koa hitolomantsika amina vavaka ao ambana fadikana ho anao manana retina tsy mety sitrana ho anao manana retina azo avy amin'ny famosaveny ho anao manana ola tokantrano lava tsisy fiainana vanina gidragidra romoromo lava ny ainanao anatin'ny tokantrano sy ny fiainam-pitiavana fotoana mety aminao hitapa amin'ny maraina io zay mitoy ihany moa izy rehefa avy eo rehefa tonga ny amin'ny roambin'ny folo ora dia mitoy ao anatin'ny fotoanany sekoly finoana inytapany atoandro iny zany takzay zany endriky le fotoana maraina vavaka ao ambana fadikana rana délivrance fa rehefa tonga ny amin'ny roambin'ny folo ratoandro hitondra fampianarana aminao indray ny tenako makasika ny hoe fahefana mibaiko ny fitahina fahefana mibaiko ny fanambinana fahefana mibaiko fahasoavana ho ao atokantranotsika menakavy ny rinay dia mba ho marina aminao le tenin'andriamanitra manao hoe ho ampitoerina ao an-tranonao ny fitahiany Jehova tenin'andriamanitra zany dia irinay ho tanteraka amintsika mianakavy manantena iona aminao zay ao anatin'ny ity fotoana ny sekoly finoana amin'ny alakamisy ho avy zao ty zava-dehibe ny fifankahitana tava ny etaetanao ihany koa dia atonganao ahita fity eo anatren'andriamanitra araka izany rehetrarehetra zany zany dia fotoana fandraisana fahefana sy hery ahafahana mibaiko ny zava-misy afahana mifeny zava-misy ity fotoana amin'ny alakamisy ho avy zao ity tadediova rehefa mitombo ny finoanao ngeza ny finoanao matanjaka ny finoanao zay baikonao dia tonga zay teneninao dia mitranga ohatran'izany zao temony azy anakiray fotsiny amaranako azy misy mpanompon'andriamanitra nanatrika nio fotoana ny sekoly finoana io joro vavimbela tamiko izy tamin'ity herinandro ity fa nahazo camion iveco amin'le tsara fa tsy le favizana le mitongilangilany reny fa le mbola matanjaka le mbola le manome voninahitra an'andriamanitra tsara ny akoatran'izay be dehibe fa alao anatin'io fotoana io no ijoroko favolombelona aminao ny amin'ny zavatra ataon'andriamanitra eo amin'ny fiainan'ny fiangonana misaotranao naharitra nijery hatramin'ny farany saorina be dehibe koa no namana iva naka ny sary nandray feo miaraka mpiara-miasa eo kaikeo pasteur Odon teto amin'ny fanolorana mametraka amin'ny veloma mandra-piona mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray ho amintsika mianakavy veloma toroka vavy olga zany rana vavy olga iny ataony tompo taminao zavatra nataony tompo tamin'ny 18 août 2016 niditra teto amin'ity fiangonana ity dia za zany manana tsy fahasalamana jerena matanjaka fa misy zavatra marary ina marary anao ndraindray ohatra ny tolomina devoly mihitsy zany ohatra maninona tolomina devoly isaky ny alina dia rehefa nandeha ny vavaka teto foana dia ohatra ny niala tsy kelikely ny ina fetraika an'izay devoly mitolona anao isaky ny amin'ny alina zay ina fetraika an'izay aminao ohatra ny kendainy zany amin'ny alina dia indraindray marary be dolo ny vatako dia nisy dia nakany amin'ny dokotera avy anao naka amin'ny dokotera fa tsy sitrana mihitsy aona izy ny dokotera dia tsy hita mihitsy zay anina zany fa meny dokotera fanafody foana dia ty tongotro ty tapaka koa zany ny tongotro dia tsy mety fa efa natao opération natao nasiana vy nasiana inona dia marary foana raha vao mandeha kely zany fa rehefa tonga teto zany dia tsy henontsony le izy asivitehaka mafan'i Jesosy zany hoe ty tongotro anao ty zany teo aloha tao narary foana marary tsy mety mijanona tamin'ny 2010 izany ny tapaka dia efa nasiana vy efa nalana le vy dia marary foana ao anatiny efa tsisy vitsony zany ao anatiny efa tsisy tsony nefa mbola narary foana le izy taoriana zay marary foana ao arinan'izay tsy hita leo mpanafody zany dia faran'izany dia rehefa tonga teto anao dia natao ahoana le dia mivavaka foana sa natao délivrance tsy henontsony natao délivrance matetitetika
dia afaka tsy haintsony izy amin'izao dia tsy marary tsony tsy marary tsony asivo aleloha any Jesosy zany narindra ny anaraka dia zavatra nataon'i Jesosy tamika dia taloha zany a dia tsy nananjanaka mihitsy nandritra ny 3 taona firy taona 3 taona telo taona ay mbola tsy niteraka mihitsy talohan'izay ie dia nanatona an'ireny mpanotra ireny a zany dia ozy izy le mpanotra hoe misy lafika ozy izy nikibonao misy inona tsara izy teo misy misy lafika asana fampisaviana dia rehefa avy eo dia tsy hita mihitsy zany zay zavatra natao dia nanatona dokotera tany Ambatomaity zay mivady dia ozy izy le dokotera tany hoe tsy hainay eto ty ozy izy ahona tsara ozy izy tsy hainay ozy izy ty fa andana ozy makeny atosy dia nisy adresy soratan'izay tao anatin'le taratasy kely meny taratasy kely zay dia andana ozy makeny atosy dia manomana vola eo amin'ny 3 tapitrisa eo 3 tapitrisa ay manomana ozy vola eo amin'ny 3 tapitrisa eo a hikarakarahanareo vatana dia ozy izy maty an'le vadiko hoe aiza oary saina ahitana an'izany hofatrano 125 000 aro aty mila tsy ho vita dia nandeha mivavaka taty zay dia nanao dingana zany zay a dia nanotona paster dia rehefa nanatona paster zay dia natao délivrance dia rehefa natao paster délivrance zay a dia ozy izy paster matsy anay hoe ny olona kristiana ozy izy tsy mety raha tsy misoratra raha hoe te mba irosorosy kokoa dia nametra tanana nareo vita le soratra dia nametra tanana sa vavahana tsotra fotsiny natao délivrance mihitsy natao délivrance mihitsy dia voninahitra ho an'i Jesosy a fa nahazo zazavavy kely zay a dia sy fiteaka ho an'i Jesosy zany nahazo zazavavy kely taloha nefa ozy dokotera hoe 3 tapitrisa na aloha dia didina zany tsy haiko na hodidina fa nomeny hotretena nomeny trety zay dia nalefa ny teny atosy zay dia nefa le atosy a tsy hitanay akory dia nanatona ny paster tovy taty zay dia mivavahan'ny paster tovy dia izy le zazakely zao ery ariny ery omina tsy nentina ty le zaza efa 5 taona ay dia voninahitra ho an'i Jesosy dia zay taloha nefa tena impito ngamba ny tao anatin'izay 3 taona zay nefa jaza tsy hoe impito afa-jaza atao anatin'ny 3 taona tsy hoe marary be manahoana tsy hoe manao asa be fa rehefa tonga teto ianao dia tsy afa-jaza tsony rehefa tonga teto dia tena tsy afa-jaza alleluia sy fiteaka ho an'i Jesosy Jesosy zany jorokoety nirina ny anarako nanomboka 23 octobre 2016 narary fo dia niaraka tamin'ny lohako narary daholo dia nandeha tany amin'ny dokotera Itosy dia isan-kerinandro mandeha amin'ny dokotera foana dia tsy mety misy fiovany mihitsy ilay izy dia ozy dokotera hoe fa ahoana fiatsian'le areti-po mikroker amin'ny vody be ilay izy dia na misakafo a matory a izay rehetra ataoko marary foana zany izy dia namlamoso kokoa marary dia nasain'ny dokotera nanao radio natao radio ny loha sy ny foko dia rehefa avy eo ilay izy dozy dokotera hoe tsy hitako tsony ataonao izy izy fa efa ho faty anao tsy hitako tsony ataonao fa efa ho faty anao izy izy efa ho faty anao izy izy dokotera tio dia nalahelo be dia nitomany dozy hoe tsisy lan Jesosy anaty enjana ihany zany a vetivety aloha enjana ihany zany efa ho faty anao ny dokotera amin'ny teny efa ho faty anao a ratsy be zany tsy maintsy kivy anao vao maheno an'izany dia tonga teto ianao mbola tsy tonga teto a fa mbola tsy hitako sady tsy fantako ty fiangonana ty dia tamin'ny radio miheno fijoroana vavolombelona amin'ny radio reny a dia miheno radiofony naheno tamin'ny radio anao fijoroana vavolombelona dia miheno radiofony isan'andro dia misy fifadikanina rehefa larbi dia manaraka an'ireny ao an-trano dia izy hoe manaraka vavaka zany hoe tsangany ny tananao dia avy reny zao vavaka izao dia apetrako amin'ny faritra marary anao ny tananao dia apetrako amin'ny foko sy ny lohako dia rehefa avy eo dia za marary hoe marary maso zany hoe za mahatonga le marary loha dia andeha vidy solomaso amin'izay rehefa eo dia ndenoko nefa tsy marary tsony ny lohako dia ny foko tsy henoko marary tsony dia teo amin'izay a dia gagabe hoe
fatratra le le mivavaka amin'ny fadihanana sy le manaraka radiofona zany dia inona sitrananao dia taty koa alleloia sy valleloa jesosy zany tsy maty vehivavy ty fa velona soma tsara alleloia alleloia tenenao kaikireo tsy maty zany ianao hoe alleloia dia tato amin'ny lakibo tato koa misy zavatra mivotsy dia marary foana le izy dia rehefa manaraka le radio hoe apetrao amin'ny tanana apetrao amin'ny faritra marary anao ny tananao dia napetraka dia tseniko najavona le izy dia le fonao hoe tsy miverina tsony le aretim-pony tsy miverina tsony zavatra nataony jesosy tamiko zany dia tamin'ny heritaona tamin'ny février zany raha miseko efa mpivavaka ato dia narary be ty nonoko ty marary manao marary dia le izy miteraka n'ilay zanako lahy-kely zay a dia nanomboka teo amin'ny ambolana teo ilay zanako zany le manirinify dia manaikitra dia eniko marary le izy dia mivoto be ty dia ohatra mivatony ao anatiny ao dia nanomboka niditra teto aho zany tamin'ny février tamin'ny heritaona dia natao délivrance tetsy ariana tetsy a tevakakely micro ohatra ny tseny tsara dia nietsika devoly be aho zany natao délivrance tery dia avy eo aho isaky ny isan'andro aho mamonjy fitoam-bavaka eto fa mipetraka tany atosy zay dia mandeha tongotra mitondra n'ilay zanako kely iny mandeha tongotra tonga aty mametraka mamonjy fitoam-bavaka eto dia ametraha amin'ny pastera heritiana tanana eto dia mamonjy délivrance foana isan'andro dia ametraha tanana le nonoko zany dia tsy henoko ny naravaly le zavatra mivaingana be teo tsy fantatro hoe nisy mivaingana mihitsy zao tao amin'ny nonona tao mivaingana be dia voloko ty efa miongotra be mihitsy dia tany amin'ny dokotera avy nareo za tsy nandeha tany fa za tonga dia natoky an'i jesosy satria za mijery télé dia mahita le olona mijoro vavolombelona dia tonga dia niteny hoe za koa jesosy tsy maintsy sitrana amin'ny anaranao ao dia sitrana ianao amin'izao fotoana zao sitrana dia tsisy mivototsony ao tsisy tsony tahiny tompo ianao Amity TV manova olona, manova fiarahamonina, manova izao tontolo izao.
tianao anao ni esanao nimenao fahasalamana